Hafa ihany Dada. Tantara nosoratan'i Vetso Niarilala. Ho velomin'i Faly sy Nez Rakoto. Miaraka amin'i Anita Sofaniry. Mandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad. Fizarana faharoa. Tairo aloha ry valy mba hampindrano vola any fa tena tapaka be mihitsy tsika, avody kely aloha ny bandy e. Hanomboka indray le tis. Nenlah kosa lesy efa ho lava ohatry ny jiro tapaka ka lasa makaleoka, marina e! Vao oviana ve nareo no nindrana vola taty de zao sahady de efa hindrana sahady indray hein! Ny eo ary tsy voaloa nefa de mbola ampiana ihany. Fa ahoana mihitsy nareo ty Ratsiory a? Sao de mba manambady roa azy nareo tony de tsy maharaka ny vola miditra an? Aza mba manao an'io moa ry valy a! Iza no mahalalako? Atambatro ihany nge ny anareo rehefa manana e! Tsy manambady roa zany lesy ny ety an! Hay, hum, tandremo ary tsy averina ny volako fa dia hifankahita tsika a! Za ndray tsy mivazivazy zany raha vao resa-bola mantsy. Mahasarotiny ahy mihitsy vao resa-bola zany satria vola nisasarana ange lty ny ahy e! Aza matahotra ianao fa tsy maintsy averiko soamatsara ny anao e! Ny tena marina koa nge lasa vesatra ho anay ry Anala e! Ka nareo moa no te hampiantrano an'iny amiko? Hum! Ny nareo nge adalana ry Ratsiory e! Ka havana iny dia tsy azo ariana ko! Bon, aleo fa resahako ihany sa dia alainay hiverina any aminay ry Anala ny hipetraka zany e! Tena mety mihitsy izay ry Valy e! Izay no ataontsika e! Lasa miady mivady mihitsy aho manko izao amin'ny fitazomana azy ao aminay ao ko! Aleo hitadiavana hevitra mihitsy fa tsy lasa intsony ko! Dada a! Moa mba fantatrao milevina ao am-pasana ao? Hatramin'izao aho dia mbola misaona ho anao foana. Tiako loatra ianao Dada a! Hany ka tsy mety haiko mihitsy ny manadino anao. Hafa ihany ianao Dada a! Tsy misy mahasolo ny toeranao izany. Ateriko eto amin'ny fasana eto ity voninkazo ity. Ho marika fa mbola tiako foana ianao. Andriampiadanana Dada malala. Azafady kely anie ianao anaka e. An? Miarahaba tompoko ô. Ahoana kay ny ianao izay? Salama anaka. Mba hiresaka kely aminao aho za io raha tsy mampaninona anao e. Dadabe Rajaona aloha no antarako. Ay, tsy maninona mihitsy ka. Eto ny resakao fa mino anao aho. Ry Anala kosa no anarako. Misy ilanao anah ve? Ie, misaotra anao manatona anah aloha. Ka tsy izany hoa ry Anala fa sao. Ino tompoko? Hitako matetika eto amin'ity fasana ity foana ianao. Dia lasa ny saiko hoe fa. Iza loatra raha ny olona milevina tsy foinao ao sady mitondra voninkazo ianao no mahavita mandany fotoana aty matetika ee ka miala tsiny raha manontany an'izany anao fa tena mahaliana ahy mihitsy ianao anaka. Tsisy tsiny mihitsy re izany ry dadabe a! Ny tena marina dadako no olona maty anaterako voninkazo ao. Dada mantsy ilay maty namela mamy ka sarotra adinoina e. Tena tiako anie izay dadako izay e. Nefa dia nesorina tamiko sahady. Eh, azafady anaka raha lamofo tamandry anao aho e. Hum, aza manao azafady amiko amin'izany ianao e. Tena tiako sady tia ahy izay dadako izay e. Izany ve anaka? Ie. Tsapako amin'izao zavatra ataonao izao aloha izany fitiavanao azy izany e. Fa hono hoa ry anala. Afaka raisina ho namanao ve aho? Te ho namanao mantsy aho e. Olona be fitiavana toa anao no tiako atao namana anaka koa. Ie, tsy olana mihitsy izany ka. Zarako aza misy namana. Andray anaka e. Hay, raiso ary ny tanako ho marika fa mpinama amintsika manomboka anio e. Eny ary e. Maninona koa ary an tonga dia lasa miraiki-po be amin'iny rangahy antitra be iny? Tsy haiko fa mahatsapa fifaliana sy fahasambarana izany aho rehefa mahita azy sy miresaka aminy. Inona loatra ary ny misterinao ry dadabe Rajaona? Tsapako feno izany ny fahabangan'i dada rehefa tonga ianao. Lasa mahasolo ny toeran'i dada izany ianao. Ohatran'ny hoe tsy maty izany dada vao nisy azy teo amin'ny fiainako. Jus. Fa inona ity ataonao ity? Ao ve aloha valy izay sa tsia e? Sao dia ao manko izy ialako malaky atoko. Fa matahotra azy angaha ianao? Fanontaniako valiana fa inona ary ity fanontaniana mivaly fanontaniana ity e? Eny sa tsia fotsiny aloha no iandrasako avy aminao. Ao izy sa tsia oa? Tsy ao re izy a! Fa inona anefa ny atahoranao azy e? Hay kosa, tsara be izany. Tsy tiako heno mantsy ny resaka ataontsika dahy eto ka. Sady resaka tsisy idirany ihany koa moa izy ity. Fa misy inona ry Tsiory a? Zao le izy ry bavy e. Inona? Ila tsy ho vitanay intsony hoa ny mamelona an'le zanakareo. Ka tonga eto aho mba haka fanampiana avy aminareo ka. Solofo moa milaza tamiko fa hoe hiresaka aminao izy dia alainareo hipetraka aty aminareo ry Anala. Miandry any nefa izay hatramin'izao fa tsy mbola tonga naka azy akory nareo aho. Iza anefa no niteny taminareo hoe tehirizo ao le zaza maditra iny e? Adalanareo no mbola te handray an'iny eo. Sady mbola tsy niresaka an'izany tamiko koa Solofo ny tena marina e. O ry bavy a! Dia ho aiza kosa ary izy aminareo raha tsy noraisinay ka a? Fa maninona raha avela faty any e? Tsy avela ho faty any amin'izay alehany ihany koa. Humm! Mba manana fon-dreny ihany ve ianao ity kay a? Reniny ange ianao no dia mahavita miteny an'izany a? Shii! Ela be izany fa izao ny anton-diako. Mba omeo vola hanampiako hamelomako ny zanakao. Tena sahirana izay amin'izao. Izay no mahatonga mila vonjy aminao izao aloha. Raha nanana ve aho, za ange tsy adala e! Aiza ary nahitako vola omena anao amin'izany e! Za anie fantatrao fa tsy an'asa e! Ssy! Mba ataovy resaka matotra kosa ry bavy e! Vola hamelomana ny zanakao ange hoa izany fa tsy hoe hohaniko akory e! Mbola adidinao tsara ny mamelona sy mikarakara an'i Rianala na dia hoe tsy aty aminareo intsony ary izy no mipetraka. Ka za tsy mahavita manampy an'iny intsony e! Na maty any ary iny tsy raharahako. Humm! Izany kosa ve no mba vavanao e? Eny e! Fantatro fa mbola tezitra aminy ianao nefa aza dia toa fo mpamosavy ohatran'io fa zanakao foana iny. An! Ahoana e? Hanome an'le fanampiana ve nareo sa tsia? Humm! Rahampitso ary miverena eto fa omeko ianao e! Mba za ihany tokony lazainao fa tsy eo no manakivy ahy eo. Rahampitso aho zany tonga eto dia manantena valiny tsara avy aminao a! Eny hoa fa ianao koa zany. Dia izay mba iangaviako anao ry Solofo a! Mba omeo vola aho hanampiana an-dry Tsiory amin'ny famelomana an-dry Anala. Eo moa e! Tena mba miangavy anao aho. Hum. Rehefa tsy vitan-dRareo ny hamelona an-dry Anala dia tokony tsy nandray azy zareo e! Maninona anefa raha asaina miverina aty ry Anala e? Zany koa ve moa dia sarotra be fa tsy azoko koa nge nareo e! Aa! Tsy mety amiko intsony izany ka! Dia ahoana ka? Aleo izy any ihany fa fanampiana fotsiny no omena azy. Tsy tiako manko mbola hiverenan'ireny zavatra ireny indray. Ka za anefa mahita hoe ny fiverenany hatrany no mampety azy e! Mampalahelo ange ry Antsa ny mieritreritra azy iny e! Ny dadany efa maty, nefa mbola tsy anilan-dreniny koa izy. Izany ve dia tsy mba mampalahelo anao ry Antsa? Hum! Eny e! Marina ihany aloha izany teninao izany e! Hitanao izany e! Hum! Dia alaivo miverina aty izy izany ko! Aza izay hadalany kely iny no jerena e! Mino koa aho manko fa mba efa fay koa izy izay e! Dia tsy hamerina an'ireny hadalany ireny intsony izy raha miverina ato amintsika. Eny ary fa ho alaiko hiverina aty izy izany e! Ee, izay mihitsy. Dia tambatambazo tsara mihitsy hiverina aty a! Mety hoe marary fo koa nge izy ry Antsa satria tsy ampy fitiavana e! Dia tena izany tokoa ve e? Eny hoa e! Efa tsy ampy fitiavana izy nefa dia mbola ampiafiana amin'ny sakafo tsy zarizary any amin'ny tsiory any ihany. Marina mafy tsy ataon'iny vadin'ny anadahin'ny mpiasa mihitsy izy izay any e! Ny aza hitako marina ka zay tokoa ny zava-misy any. Jereo nge raha tsy lasa mahia kely mihitsy le zanakao e! Humm. Tsy handry ela tsony aho fa rahampitso dia ny rahampitso ihany dia alaiko hiverina aty ny zanako ka. Zay ko! Naharary ahy iny ka tsy tiako hijaly izany. Ka zay mihitsy ange hoa e! Zay, alaivo mihitsy e! Dia ahoana ny hevitry ndry fa mandroso mihariva ihany ny andro e! Hody ndry sa ahoana? Tsy tiako intsony ry Neny ny hiverenan'ireny fifamaliana teo amintsika ireny ah. Aleo aho hijanona aty ihany. Tsy mampaninona ahy izay mahazo aty fa efiako e. Dray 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 dray. Tsy hainao nga le fitenenana hoe ny valala tsy indroa mandry am-bavahady hein? Aleo mody ianao ka. Sady tsy leon'le mahita an'i Neny faranareo tezitra avy aminao ato ve ianao io hein? Tsy leo mihinana anatsinasy rakina ve ianao ry anala? Androso ity maty raibe. Hihemotra maty renibe. Aleo ary aho hiverina any amin-dry Neny e. Hay! Ka horohony malaky amin'ny entan-dry rehetra dia ndao raha izany e. Fa na izany na tsy izany kosa ary tokony mba mametraka kely nareo ry bavy karamako nitazona ny zanakareo tato nandritra an'izay fotoana nipetrahany tato aminay izay ein! Ohatran'ireny hoe tena kiresy ireny mihitsy atsy, mandoa vola fa tsisy miala may izany. Ô ry Tsiory a! Fa nisy nanery anao nitazona azy angaha tato? An? Sady tsarovy tsara fa mbola ananan-dRainivola misimisy anie ianao e! Sao hadinonao sahady ary izany? Na dia efa tsy eo intsony aza ny dadany dia mbola misy volany foana any aminao. Ry bavy koa izany, dia inona moa izany fa samy afaka izany ny trosam-badinareo aty amiko sy ny vola tokony homenareo ako. Tsy anananareo intsony aho izany ko! Anjaranao ny mandinika an'izany e! Efa voaorana ireto ny entako ry Neny a! Andao handeha amin'izay. Andao ary e! Mandra-pianara e! Veloma ry Tsiory a! Misaotra betsaka Dadafara tamin'ny nampiantranoanareo ahy a! Mankasitraka fa manan-kavana tokoa manana anareo. Humm! Tsisy tokony hisaorana akia izany e! Olona nanao soa anay ny dadanao ka sarotra aminay ny hanary anao zanany izany. Ohatra e! Efa ato nareo mianaka? Ie, efa ato izay ka. Fa ahoana? Misy olana angaha no toa hafahafa be izany endrikao izany? Tsy mbola nahita anao ohatran'izao mihitsy mantsy aho. Fa misy inona ry Solofo a? Eh, izao e! Tsy maintsy miala ny trano tsika androany dia ny androany ihany hono fa hifindra ato rahampitso manko ny tompon-trano. Izany ko! Izay ny antony tsy maintsy hialantsika ato malaky e! Tsy azoko koa izany. Mivazivazy ve ianao izany ry Solofo sa ahoana? Izany ko! Tompon-trano iza izany lazainao izany? Izahay anie no tompon'ity trano ity e! Aza dia mivazivazy ratsy ianao ka! Hum, tsy mivazivazy amin'izany aho ka! Tena resaka matotra be mihitsy izany! Ilain'ny tompony mividy azy ity trano ity manomboka rahampitso. Efa any amin-dry zareo any daholo aza ny taratasy ary efa milamina soamatsara. An? Izany e! Raha azoko tsara anie izany ry Neny dia efa namidinareo ity trano ity e! Sa ve izany tsy mahazo resaka tsara? Sa iza no nivarotra azy? Eh, tena izany indrindra akia ry Anala a! Ohatra e! Fa ahoana kosa izany ataonareo izany ry Neny a? Dada ve no lany vola nanangana an'ity trano ity dia nareo indray no mivarotra azy? Efa tsy rariny intsony kosa ny ataonareo e! Herim-po very maina fotsiny izany no nananganan'i Dada an'ity trano ity! Ka na za koa aza anie akia tsy mahazo an'izany resaka izany mihitsy e! Za tsy mbola nivarotra an'ity tranontsika ity izany mihitsy! Fa gaga be amin'izany zavatra lazain'i Solofo izany aho za! Oadray, Oriantsa a! Sonianao no mipetraka any amin'ilay taratasy fivarotana ny tany sy ny trano any e! Dia tsy azoko hoe inona izany no tokony handavanao an'izany ka an! Tsy azoko! Maninona? Kozaniko! Tsy nanao sonia an'izany aho fa aza mamorona eo ianao e! Izany e an! Ela be izany fa tonga dia aorony dolo ny entana dia ndao hiala ato tsika. Efa ao ambany eo koa manko ny camion nitondra ny entana. Dia any amiko indray tsika no mipetraka manomboka izao. Ô ry Solofo a! Ko izany no izy. Taiza sy oviana izany nanao an'izany sonia izany an? Hazavao amiko tsara mihitsy aloha izany resaka izany fa tena tsisy azoko mihitsy ka! Ohatry tadidinao ilay taratasy maromaro nasaiko nasianao sonia ireny? Ireny ilay izy! An? Dia loza anao Solofo! Hay fitaka nentinao nivarotana ny tranonay fotsiny ireny fa mody lazainao fa taratasy hisoratantsika. Mody lazainao fa taratasy-na tany novidianao ary hosoratanao amiko ilay tany. Izay ny antony nilanao soniako tamin'ireny. Fa maninona kosa ianao ry Solofo no manao an'izany a? Taiza koa ilay vola tamin'izany? Calme akia Chérif, inona ary ity a? Efa nateriko any amin'ny banky ny vola fa aza matahotra ianao e. Aa! Ary andao amin'izay Tom manentana fa ss! Zany koa ve dia famaliana sy handaniana fotoana eto e! Ohatr'izay izao efa voataona daholo ny entana rehetra. Shii! Za tsy mahavita fa ataovy eo nenareo e! Ny dadako ve niary dia enao mivarotra fotsiny? Lehilahy lehibe tsy mahay miaina raha enao. Humm! Mahazo tezitra sy migrevy koa ianao e! Tsy olana mihitsy izany! Sady ireo nge voataona anay foana na tsy hanampy anay aza ianao e! Ao! Mitsangàna ianao teo ry Antsa fa tsy ilaozanao mipetraka eo fotsiny e! Tsy hampiverina ny tranonao efa lafo ange izao ataonao izao e! Naninona loatra ary aho dia nidi-kizo tamin'ity olona tsy manjary ity e! Eh oh! Taomina ve ilay entana sa amidy miaraka amin'ity trano ity ato e? An? Ao fa angorona aho e! Ao izay ahay! Dry! Dia tena vitan'i Solofo tokoa lahy mivarotra ny tranonay. Voafitaka tamin'ny mora foana aho. Nolazainy tamiko fa taratasy momba ny fisoratanay sy tany novidiany ho ahy ilay izy, ary nosoratany tamiko ka mila ny soniako. Hay kay ny ahy indray no namidiny. Ah! Izany ny alehany rehefa tsy nivaky loha tamin'ny fianarana tamin'ny andron'ny fahatanorana fa nilaozana nanao ditra e. Izao vao mbaka nisolofo tamin'ny mora foana aho ity. Ilay izy koa moa tamin'ny teny frantsay dia tsisy azoko izay voasoratra ataoko. Aza manonto sao mahazo anay sao re olona. Aiza izany ry Antsa a! Voay le bandy fa mangatsiaka e! Ô ry Antsa! Voay aho a! Voay! Ao re midira fa aza mitabataba eo ianao fa manaitra ny manodidina matory fotsiny a! Mangina eo ny vavatena ry le dondrombelona tsisy ilavana azy ity a! Solofo a! Tananako ity a ka zay tiako ihany io! Aty anaty vavahadiko aho zao ka afaka mitabataba sy milelalela ohatr'ireny mpampanantena tsy misy ireny. Indray ry Solofo. Ary zalahy mpanao politika sasany moa zany e! Zay no tiako ho tenenina. Any anaty propagande mampanantena an'ity rehetra ity nefa rehefa lany tsisy tanterahina akory. Aa aleoko ihany manao pro tavoahangy dia mamo ohatr'izao. Velirano, velirano. Aleoko rangaha mivelon'ny gasy lahy sy ny etsetra etsetra aa. Solofo a! Mbola mama ianao izao dia miteniteny foana ohatran'izany. Midira aty an-trano dia matoria aloha e! Tsisy miteniteny foana izany fa ny marina no lazaiko. Solofo a! Olona dondrom-bolona raha ianao, aizako. Nasaiko nanao sonia varotana ny tranony sy ny tanànany dia nanao koa ilay vendrana ity. Tena very izany re olona. Vendrana tokoa ve? Eny e. Tsy hifamaly aminao amin'izany resaka izany aho. Tratranao aho aloha dia hangina. Zay koa ny saza ny olona vendrana sy dolo loatra anao e! Mangina fa vola baoritra tsisy vava. Ianao olon-tiako ve no mahavita manambany ahy ohatr'izao e? Nefa. Mba mangina ity e! Mangina! Andry, ezahanao koa ve mikasi-tanana ahy ankehitriny e? Sahako mihitsy ka, hein! Dia haninona anefa ianao? Haninona? Haninona e? Hein? Na mbola vadiko aza nefa tsy mbola nahavita namono ahy na nanambany aza mihitsy. Ka tsy mitovy mihitsy izay ry anona! Mandehana fohazy any am-pasana izy hanambitamby anao. Aa! Ary eo ianao fa ndeha hatory ny bandy fa ssss! Dry. Fa ahoana koa ity tarehanareo mangana be ity rantsa a? Fa naninona io? Hum. Izao ny asa tanan'ny namanao e! Tsy hitany intsony angambany izay nampiharany haiady nianarany tany dia ny vatako no nataony sac de sable. Ahoana tsara hoe ry Antsa? Solofo ve no nanao anao ohatran'izao? Eny hoa! Tsy mino an'izany teniko izany ve ianao e? Hum. F'inona kosa ary aloha ny antony nanaovany anao ohatran'izao an? Nampirafy azy angaha anao dia tratrany sa naninona? Izy kosa aloha tsy hikasikasy tanana anao fotsiny amin'ny zavatra tsisy dikany izany e! Tsy nampirafy azy izany aho e! Mamo be izy alina dia namono ahy tsy misy antony akory. An? Hum! Tsy manaiky an'izany kosa aho. Tsy nifanaraka tamin'izany mihitsy izahay mitsamy. Hahita lehilahy misy sandry maintsa kely iny androany. Aiza izy izao? Ao an-tranonareo sa lasa aiza? Hum, any an-tranony. Ay! Hay ve efa nisintaka tao aminareo lery e? Natao hatrany angamba dia nalaky nandositra ko. Hum, izy anie tsy hoe nandositra akory fa zahay mihitsy no efa any aminy mipetraka fa tsy ao aminay intsony e. An? Hay koa ve nisy an'izany e? Dia nampanofaina izany ilay tranonareo raha azoko tsara? Hono hoa! Ô ry Antsa, valio aho fa aza ilaozanao mitanondrika eo fotsiny e! Dia efa nanomboka oviana izany nareo no mipetraka tany amin'ny solofo? Vao tamin'ny herinandro e! Ny tena marina dia namidin'ny solofo an-tsokosoko tany ny tranonay dia voatery niala tao izay mipetraka any aminy e! Maninona tsara hoe ry Antsa? Izany hoa! Tena efa tsy rariny intsony kosa ange izany ataon'i Lery izany e! Na i mbola vadinao aza tsy mbola namono anao izany dia lery indray no miseho milay. Amin'io tsy tranony indray no namidiny fa mbola ny anareo. Ah! Tena tongavako any zao dia zao iny. Hahita lehilahy manana tarehy roa lahy androany Solofo. Tsory a! Aa! Aza makany ianao! Oay rangahy ianao a! Tsory! Aleo. Tena tsy voatanako izy marina. Izy koa aloha dia mahita lazaina mihitsy e. Hahita lehilahy manana tarehy roa hono. Ilay izy tsisy volon-doha intsony dia lasa mitovy amin'ny tarehiny ny lohany. Izay no maha tarehy roa azy. Aiza izy izany le tsy manjary ty a! Ato ve lah? Ohatry e! F'inona koa ary ty tsy mandondona tsy manao ity ry leity fa tonga dia misosososo ohatry ny vinanto tsy mahare fosa a! Hita mihitsy itony hoe taranak'olona tsy nandia fianarana firy, tsy mahalala fomba sy. Oay lety e! Hitako! Mba fidifidio ihany lesy ny teny lazaina amiko fa ho vidian'lah lafo izany a! Ka tsy mahalala fombako. Neveriko fa mpangalatra ange lah io zao e! Za efa saika hiantso vonjeo, soa ihany fa voafehako ny vavako fa hein. Hum, iza moa zany tsika zao no tena mpangalatra e? A? Moa tsy elah indrindra aza fa efa navaiza moa zany no afahan'lah mivarotra ny trano ry Antsy? Nisy volan'lah niala angaha nanamboarana an'io trano io? Aza miditra lalina amizay letsy elah raha tsy te hahita loza. Fiainanay izany fa tsy an'lah mihitsy ka mipetraha tsara a! Tsy maintsy hidirako letia satria tranon'ny anabaviko no tsy aizan'lah miaina. Hita mihitsy letia hoe mpangalatra. Rehefa tsy ampy lesy le karama amin'ny maha polisy an'lah dia mitadiava asa hafa fa tsy ny fananan'olona no atao an'izany a! Ein dia haninona anefa ialahy ka an! Hanorana sa hanavana izato izy? Hein! Olona mince kely tsisy dikany io koa lah mba miseho milay amiko ao. Raha tena hendry izao ialahy a! Ze mampety ny fiainan'lah sy ny vady aman-janak'ialahy no banjinina fa tsy hoe ialahy miditra amin'ny tsy idirany eo. Elah aza tsy miasa fa olona boka trosa lava eo. Ah, zany no mba vavan'lah. Ka za mihitsy lty fa ataovy zay ataon'lah. Hitory tsy manam-bola. Hiady tsy haharesy e. Za no tena hoe tsy tanana handrangotra, tsy tongotra hitsipaka. Ka zany ara raha zakan'lah. Oay lety e! Tena tsy mihetsika intsony ity. Maty ve? Ah! Aleo miala eto malaky fa mitady ho ratsy izy izany. Enga anie mba tsy hisy nahita ny nidirako tato. Soa fa tsy ao koa aloha ry anala. Lasa rangahy zao an! Tena maharary ahy mafy izany lohako izany. Fa n'inona ary aho? Aiza koa toerana misy ahy ity? Solofo a! Aza mbola mihetsika be aloha ianao e! Marary aty amin'ny hopitaly mantsy ianao io izao. Hopitaly? Iza no nitondra ahy tety ka? Mino mpanampintsika re no niantso ahy tamin'ny telefaonina hoe tsy mahatsiaro tena tao an-trano hono ianao a! Avy niantsena hono izy nahita anao. Dia izay nitondrako anao tety. Izany ve? Aza mbola miasa saina be amin'izany aloha ianao fa izay mahasalama anao atao e! Hay, izay vao tadidiko ny nahazo ahy. Tsy ory anadana hono. Tonga tao an-trano ary nively ahy tamin'ny hazo dia izay ihany no tsaroako farany. Tena olona tsy vanona tsisy ilavana azy ny anadanao ry Antsa. Tena sahy lery mihitsy ny namono ahy. Hay efa nivimbina hazo avy any ivelany avy any lery hivelesana ny ako. Humm. Aza mbola miasa saina be amin'izany hoa ianao. Ah, ry Antsa, tsy ataoko vita mora kosa aloha izao ratra nataon'i lery anah izao. Aleo aho tafavoaka ato dia hahita lehilahy iny bandy iny. Raha tena lehilahy izy maninona no mively amin'ny hazo fa tsy sandry fotsiny no ampiasaina ahitana izay tena hoe henjana aminay e. Fa mikasa hanao inona azy izany ianao io ka? Ho hitanao eo ny hanaovako azy e. Ataoko tsapan'i Lery tsara fa za koa dia mbola mahavita zavatra ratsy noho izy. Mihevitra mantsy Lery fa hilefitra aminy aho ary hanaiky ho resy fotsiny amin'izao. Dia valifaty sahady ve ny sainao fa tsy mba izay hahasalama anao e? Aa, ataoko mahita amiko fotsiny iny dia izay e. Ary tsy ao an-trano foana ange ry zareo izany e! Tena fetsy be ilay karilahy iny raha izany. Fantany angamba hoe mitady azy fatratra dia naleony nandositra niaraka amin'ny vady aman-janany. Hum. Tsy mahandry ny fiverenan'ireny intsony ary angaha fa aleo tonga dia dorana izao dia izao ity tranon-dry zareo ity a! Hum. Rehefa mandre ny fahamaizan'ny tranony ve ilay zalahy no tsy ho avy hijery eo ihany? Dia amin'izay fotoana izay no hanarahako an'izay misy azy. Hum. Tena mety mihitsy izany Daso. Aleo araraka amin'izay ity dia arehitra amin'izay ny trano fa zela be izany rangaha. Ary aleo tsy alarina amin'izay ity ho may ihany. Zay. Ara-dalàna ny firehitry ny afo zay. Mahafinaritra. Ary aleo miala eto amin'izay fa hum. Dada, na dia efa maty aza ianao dia hitantaraiko izay mampalahelo sy mahafaly ahy foana. Namidin'ilay raikely tsy vanona iny anie ry Dada ilay tranontsika naorinao e. Tena mampalahelo ahy izany satria ianao tompony aza tsy nanao an'izany. Dia izy indray no miseho ho henjana ry Dada. Rianala! Ah, ouais? Dadabe Rajaona, ianao koa manaitra ka? Miala tsiny anaka raha nanaitra anao aho e. Ah, tsisy tsiny re ry dadabe a. Ay e, fa hono hoa ry Anala, tsy vao mainka ve hoa hampitombo ny alahelonao izao ataonao izao e? Tsy voatery manao an'izao kosa ianao vao. Ho tsapan'i dadanao fa tena tia azy ianao anaka e! Ka tiako tantaraina amin'i dada ry dadabe Rajaona ny nanaovan'ny olona tsy manjary ny fananana. Namidin'ilay dadakeliko mantsy ny tranonay e! Nefa dadanay no nanangana an'izany tranonay izany. Izany ve anaka? Ie. Ary tena olona tsy manjary tokoa ilay raikelinao raha izany ko! Aza manahy anefa ianao fa tsy ho ela dia ho tafaverina aminareo izany tranonareo izany ko! Hum? Fa fomba ahoana ry dadabe no hahatanteraka an'izany a? Efa lafiny tamin'ny olon-tsy fantatra anie hoa ilay izy e! Sao dia tsy azonao ary izany? Tsisy hevitra hahazoanay ny tranonay intsony. Azoko tsara izany anaka. Za no hitady ny hevitra rehetra mba hiverenan'ny tranonareo aminareo indray ko. Minoa ianao fa vitako izany e! Manàna faharetana fotsiny anaka ô! Ee! Amin'ny fomba ahoana hono no hahavitan'ity olona efa antitra be ity an'izany zavatra lazainy izany? Hum! Izany koa moa dia ataoko mampiasa ny saiko eto ko. Aleo mody ekena fotsiny izay lazainy. He! Tsy matoky ahy ve ianao amin'izany zavatra lazaiko izany anako ô? Aa! Matoky anao aho fa. He! Vitako soamatsara izany ry Anala fa aza matahotra ianao a! Efa noraisiko toy ny zanako ianao ka tsy maintsy ataoko izay hiverenan'ny hafalianao aminao. Misaotra betsaka dadabe miasa saina ny amiko a! Ie. Tena solon-dray tokoa ianao amiko. Hay aty ambanivohitra aty ialahy miafina ry Tsiory e! Mihevitra ny tsy ho hitako manko ialahy an! Ary aleo tonga dia hanatona an'iny dieny izao variana be izao. Sady araraotina amin'izao tsisy olona izao koa. Coucou hibou! Oay ity e! Izy izao manakina ny masoko izao e! Toa tanana lehilahy marokoroko be sy mafy be izany. Ohatran'ny Tanana mpiasa tany ireny izy izany. Ka zany ary tadidio tanana tsy marokoroko sy malemy e! Ay! Ay! Maty aho. Ianao ve adala rangahy ty mamely tampoka ohatran'izany ah? Tena marary izany lohako izany marina. Oay! Fa atao hisolofo. Voalazan'lah. Solofo naman'lah tokoa ity saingy nanomboka tamin'iny fotoana namonoan'lah anah iny ah dia lasa mpifahavalo tsika ah. Tena mifona lesy fa ny entiko mafana fotsiny aho tamin'iny dia nahavita an'ireny ah. Ao fa tsy hamerina intsony aho, tena tsy hamerina intsony aho Valy ah. Valy hoe? Eto ity mivalivaly fahatany io. Tsisy valilalin'lah zany intsony lety eto ah. Ary soava-mandry vetivety aloha za toy izy. Ah, aoka moa lesy ah. Zany ary e! Zay. Ary aleo bataina ity dia ampidirina any anaty vam s. Mbola tsy vita lty mivaly faty korotsory raha tsy maty mihitsy ialahy. Fa mialohan'izany aloha dia ho ampijaliako any amin'ny trano vaovao ialahy. Hum. Eo ialahy maka aina tsara ry lety ry lety e. Aha. Fa aiza tsika izany? Dia maninona koa moa ny fatoran'ilay eto ambonin'ity seza ity ohatran'izao e? Eo aloha ny sahaza an'lah zao. Trano vao nambariko lty ty raha zay no tianlah ho fantarina. Tranoko madiodio ty ry akamata aloha aa. Hay nanamboaran'lah trano manokana ho an'lah zany ny vidin-trano ry Antsa? Mazava ho azy. Ny ahy lety petahako mihitsy ze miahaka. Ny bavin'lah nge no te ho vendrana nanaiky niaraka tamin'ny olona fa tsy roatra ah. Elah moa zany de tena vendrana nampiditra azy tamiko e. Raha tsy niaraka tamiko izy ah, ohatr'izay tsy maty ny vadiny, tsy lafo ny fananany. Ary tiako ho fantatr'elah koa lesy fa za no namono am-bola vadin'ny anabavin'lah. Maninona tsara an! Zany e! Hum. Hay le fo kely tapaka amponga tsy manjary ty no namono ny valilahako. Hum. Tena olo tsy vanona lesy elah ry Solofo a! Tsy vanona elah! Samy tsy vanona tsika fa za mifanakiana eo a! Za tsy vanona fotsiny f'elah sady tsy vanona mpiatsara avelatsihy. Velona ny valilahan'lah natao tsinontsinona ka zao vao hoe valilahy mahafinaritra valilahy mahafinaritra. Tena ara-bakiteny tokoa aloha ny hiran'ilay mpanakanto izay hoe velona izy tsy noraharahiana fa maty vao hita manina. Mifanipaka ohatran'ny vavan'ondry manoaka mihitsy lesy raha ny toetran'ny lahy sy Mbola. Hafa ihany Mbola. Izy tsy nahavanon-doza ohatran'ny lahy. Saingy indrisy fa zao vao tena tsapako ny fahatsorany. Efa any ambany rangolahy izao tsapan'lah zany e! Tara loatra letsy ry bainina aa! Nefa aza matahotra lah fa tsy ho ela dia ataoko mahita an'izany fahatsorana izany indray elah any amin'ny vary tsy mifody. Ary eo lava sy! Ohatra e! Saika adinoko marina. Za koa lesy no nandoro ny tranon'lah a! Tena olo tsy vanona lesy elah, tsy valahara! Efa nampoiziko mihitsy fa elah no nahavita nandoro ny tranonay. Mitabataba ho tapa-tenda eo fa tsy ahoako olo ty a! Rehefa tapa-tenda ohatry ny akoho ve lahy tsy ataoko laoka ihany ny farany. Tena tsy hahamenatra an'ity solofo ity mihitsy ny hamoaka azy izao ka. Ahoana ary ny fomba hahafahako eto ambonin'ity seza ity? An, dia ahoana akia ry Analamalala ka? Manja ange ndry ity e! Zany aho raha tsy tena babo tanteraka mihitsy. Hum! Hanomboka indray ianao an! Zay indray. Izay ihany efa niteraka olana be saika tsy hiverenako tato intsony dia mbola ataonao ihany. Ka za ange hoa tia be anao ry chérie e! Niezaka nihafy ihany aho fa tena tsy vitako e! Ao moa ry Anala mba ekeo amin'izay ilay fangatahako tamin'iny a! Ao moa e! Ô rangahy ty a! Ao moa kia! F'inona ny anao no mihaino e? Za sokajin'ny zanakao ve dia sahinao hangatahana an'izany zavatra izany? Sady izany foana koa ve no resaka ataonao amiko e? Ka tsy hitako ange izay olana amin'izany e! Sady omeko vola be nge ho an-dry Ramanakia fa tsy hoe miasa talata akory na hoe hikarama vary masaka e! Ouch! Vola be amin'ilay mahafa-po anao mihitsy no omeko anao! Tsy mila an'izay volanao any aho e! Za angaha vao nahita vola ka ho voarebirebinao amin'izay volanao any? Nefa dia volako avokoa ny hivelomanareo mianaka ato an-tranoko ato. Hein! Angaha adinonao izany ka? Sady ato an-tranoko koa nareo izao no mipetraka! Dia maninona? Dia andao atoa ilay zavatra ko! Araraotintsika amin'izao fotoana tsy maha eo an-dreninao izao! Malalaka tsara akia tsika roa ry chérie kely a! Mety harivariva any mihitsy manko ny reninao vao tafody eo ko! Mialà amiko ianao ry satana velona ity a! Any ivohako ianao! Humm! Aiza izany ny mba vavanao? Ie. Ary rehefa tsy hanaiky mora izany ity dia alaiko amin-keriny amin'izay ka! Mba hitany! Miala hoa ianao! Velesiko amin'ity vazy ity rangahy ny lohany io ho torana any fa mianatry ny manohatra. Zany ary e! Zay e! Ary aleo fatorana koa ity dia entina ary amin'ilay trano vaovao ary. Any aho mantsy afaka manara-po tsara ny vatan'ity sipa manja kely ity. Tsisy any Antsanelingelina any manko sady mbola tsy hitany koa any e! An! Ary etsy zato izy ry manja keloka. Ary aleo bataina hiditra any an-trano amin'izay kala manja keliko ity fa s. Ah, androany akia vao azo fahafinaretana amin-dry ry tiako a. Izay koa ve no dia mbola tsy taitra ihany akia? Hum. Ary andao amin'izay zato izy fa sasa miandry antsika akia ny ao anatiny ao a. Ah! Ary misy lanjany any kay ity misy keliko ity izany e. Fa tadiavin'ilay atao inona ry Anala iny e? Arahako hatrany anatiny any reto hanavotako an'ilay Anala ka. Ehe, tsy hitan'ilay tsy vanona ity akory izaho hoe za anie no nitsofoka niaraka tamin-dry zareo tao anaty fiara tao aoriana tao. Ry Anala kosa nafatony dia Nataony tao anaty malina tao. Reny fa lasa ry aleo arahana tsara. Ohatray kosa. Fa maninona moa zany ry anala ny fatoran'ny lahy otran'izao e hein? Tena efa sangy mihoatra ny loha kosa izao ataon'i Lazao ry Solofo a! Avelao ny zanaka anabaviko. Sady nataon'i lahy inona moa izy no tsy mahatsiaro tena? Ok aloha hazava tsara amin'lah fa eto tsisy misangisangy zany a! Rehefa tsy nanaiky ahy moramora lty dia tsy maintsy nataoko an-keriny ohatr'izao a! Fa ataon'lah inona anefa izy a? Aolako lty a! Aza manao an'izany zavatra mamoafady izany lah lesy a! Avelao lesy izy hody fa aza anaovan'lah habibiana ohatran'izao a! Avelao lesy izy handeha e! Ah inona? Tsy elah mihitsy no mibaiko sy mandidy ahy amin'izay tiako hatao. Aleo aloha haka rano amin'ny seau hamoazako an'ity manjakeliko ity a! Avy eo izay manao vola tantely. L'argent be e! Inona re ny ataoko hanavotako an-dry Anala e? Tsy hanaparan'ilay tsy vanona io ny hadalany. Tena vitan'ilay iny mihitsy manko manao zavatra nolazainy tamiko teo ka. Aa avelao lesy izy ry Solofo f'inona ary ty ataon'lah ty a? Aza atao an'izany lesy izy a! Ah mangina eo ny vavan'lah e! Ary izany aloha ny fampitandremana rehefa tsy laitra Maty ah! Hum, ka zay tsinona no tadiavin'lah ka! Ary mifohaza amin'izay lesy teo ry sipa fa hanomboka ny lalaontsika roa kely a! Hum, mifohaza hoa ty teo! Zany ary aloha ny rano famoazana e! Zany! Maty ah! Lena be ah! Fa, fa aiza zany? Ato an-tranontsika akia ndry izao a! Eto ianao vao tsy afaka intsony fa tsy maintsy tratrako amin'izay! Ary tonga amin'izay ity ilay fotoana mamy efa nandrasako hatramin'ny ela akia! Ah, fa ataonao inona e? Fa re ny fatorako azafady avelao aho hody ah. Ah, ah, tsy hisy fatotra amin'ny vazo ihany ry kala kely ity a! Nefa, hum, aleo vako ity fatotra amin'ny tongotra ilany ity hanalako ny patalohanao fa diso koa ange fa tokony hoe ity patalohanao ity aloha no nesoriko vao nitairiko anao e! Ah, ao a! Ao e! Mbay! Mbay zany ianao ilay tsy manjary ty a! Aza mikofokofoka ty e! Ary rehefa tsy azo tenenina dia aleo velesiko amin'ity hazo ity ho torana anay! Janona! Oay, Dadabe Rajaona! Izaho tokoa ity anaka. Ao aloha vahako ny fatorana, ao aloha vahako ianao. Fa izy io lahy antitra io ry Rianala, olona fantatrao nga io? Ie, fantatro izy. Misaotra anao dadabe nanavotra ahy. Raha tsisy ianao angamba dia mety efa tsy haiko intsony izay nanaovany io ahy teo. Aa, tsisy isaoranao re izany anako. Ao vana malaky nareo sao dia taitra eo ihany ity olon-doza ity ka ho loza ny hahazo antsika eto. Ao haingana. Ie, ka malaky ary ianao azafady e. Zay, zay a! Voavaha aloha ity ny fatoranao ary aleo vahana indray ny fatotrao ry dadafara Tsory a! Ao! Hum? Fa taiza koa no nahalalanao an'i dadafara Tsory ry dadabe Rajaona? Ino ako? Nefa ange ka olona tsy mbola fahitako izany ianao ry dadabe e! Samba ianao izao vao nahita anao. Hehehehe! Efa ela nareo rehetra ireo no fantatro e! Tsika mihitsy moa izany no efa nifankafantatra ka! Za anie olona fantatrareo tsara e fa mety tsy tadidinareo fotsiny ko! Ahoana tsara hoe ry dadabe a! Tena tsy fantatray mihitsy ianao ka! Za aza zao vao nahita anao ko! Hay ve ka izao an! Aza maika fa ho fantatrao foana ny marina fa ao aloha vahako ho an'ny fatoranao e! Toa ilaozantsika miresaka eto indray tsinona ko! Avy eo miresaka ny resaka tokony hatao tsika fa ny resaka tsy ho lany e! Ka ao ary e! Oay! Dadabe a! Tandremo! Iny totatazo le anti-daty a! Ao! Dadabe! Tena tsy hitako mihitsy koa ny nitsanganan'ilay tsy manjary iny teo. Izao vao velon'ny hazo dadabe. Mifatotra amiko anefa mbola tsy voavahany akory. An! Mihevitra mantsy nareo efa maty aho a! Diso nefo nareo. Namono biby tsy nahafaty nareo izao ka ifoteran-drambony. Hein! Aleo rangahy mandositra malaky eto sao ho fatin'ity eto aho. Eh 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 mitetika ino aiza ity hein? Hein! Mihetse nge mahery eo anao raha tianao hovonoiko ho faty a! Hein! Ary aleo velesiko amin'ity hazo ity fanindroany ny lohan'ny lehilahy antitra tsy mahay mipetraka ity ho faty any fa ss! Zany tokoa no tonga amin'ilay fitenenana hoe teo deren'ny goaika ka mamboly voanjo ririnina, teo deren'ny akoho ka mitoto vary devolana, hein! Teo deren'ny rian'ala ka nanaotao foana. Veloma mandrakizay lesy bainina a! Dia sanatria ka tsy avotra intsony ve ny ain'i Dadabe Rajaona ry Dadafara? Tena manahy be ny aminy aho marina e! Hum, aza mbola manary toky toy izany aloha ianao e! Efa mitsabo azy kosa ange ny dokotera e! Oay, miantso antsika anie ry dokotera ry izany ry Dadafara e! Sa ve tsy tsika no antsoiny? Ee, tena tsika marina no antsoiny ka! Andao aloha tsika ho eny malaky e! Nanahoana izy tao dokotera? Mety hisy fanantenana ihany ve? Izany ve dokotera? Oay e! Misaotra betsaka dokotera a! Andao aloha hijery azy tsika raha izany ko! Dadabe, velà ihany ianao. Za efa nitebiteby be hoe ho faty ianao. Mbola tsy sitak'Andriamanitra ny hafatesako ry zareo matoa mbola velon'aina ohatran'izao a! An? Ie, le feo anao toa niova feo tsotra fa tsy feon'olona antitra be intsony an! Fa ahoana izao ry dadabe fa tsy azoko a! Eny tokoa a! Na za koa aza anie ka tsy mahazo an'izao e! Sa nampiova ny feonao ve ilay zavatra nahazo anao iny? Aiza kosa ry Alala dia izany a! Mbola ho fantatrareo foana ny marina fa mahandrasa fotoana mety e! Fa hono hoa, aiza ary Solofo? Maty izy ka, maty voatifitry ny polisy le tsy manjary iny. Aleo koa no faty any fa tena mpamono olona tsisy ilana azy. Izany ve? Ie. Ie. Raha tsy tonga teo anie ny polisy dia mety matin'iny olona ratsy saina iny tao daholo tsika e! Indrindra moa fa ianao. Hum. Zo ihany izany fa tonga ara-potoana ny polisy raha izany an! Hum. Fa ianao angaha no niantso an-dry zareo ireny? Ie. Ary izao an, talohan'ny nidirako tao amin'io trano misy anareo iny aho no niantso ny polisy e. Efa niala tany an-tranonareo anie za ry Anala no nanaraka anareo e. Izay no natafidirako tao amin'io trano io talohanareo. Nampidirin'i Solofo tao anaty malle ianao an, dia avy eo izy niverina niditra tany an-trano aloha, naka zavatra angamba. Tamin'izay no nanararaotako niditra tao anaty fiara aoriana. Tsy hitany mihitsy aho ka. Andray marina. Raha tsy nisy anao izany dia efa matin'iny olona iny aho. Dia voaolany koa ry anala. Tena misaotra betsaka re ray aman-dreny a. Nanao ny ainao tsy ho zavatra mihitsy ianao manko ho fanavotana anay. Ie, misaotra betsaka tokoa re ry Dadabe Rajaona. Hum, aza misaotra zany hoa nareo, zay tokony nataoko taminareo ihany ange ireny nataoko anareo ireny e. An? Ie. Eto aho vao tonga saina ry dadafara maheno ny feon'i dadabe Rajaona. Mitovy tanteraka amin'ny feon'i dada efa maty izany. Aa! Eny tokoa, tena marina izany teninao izany. Tena mitovy tsisy valaka tokoa ny feonareo ry dadabe a! Mety hoe fifandrifian-javatra fotsiny angamba izany e! Aza dia miasa saina be amin'izany nareo mianaka a! Mandrosoa nareo aty an-trano ry zareo a! Hay hody aty an-trano ihany ilay zaza maditra ity. Mahazo amiko ity androany. Avia ity aty. Mivoha. Avia o. Neny, avelao fa marary. Ditra mihitsy, tsy rarahako izany fa matiko ity androany e. Ty izany no nangalatra ny vadiko an. Androany aho vao tena tsy hilefitra intsony amin-dry a. F'inona ity ataonao ity ry Anja a? Avelao izy f'enao ve adala tsy misaina e? Avelao izy hamatsy anao. Kay, saika maty aho. Avelao ary Tsiory a! Mila faizina kely io mpangala-badin'olona io. O ry Antsa, fa vadin'iza moa no lazainao fa nangalariny a? Fa maninona moa raha mba calme anao e? Tsy eo aminao mantsy ny toerana dia mora aminao no miteny an'izany calme calme izany a! Ny vadiko no nangalariny io ry Tsiory ary tsy hainao a! Tsy namelany mihitsy anie raha tsy azony ny vadiko e! Humm, vadinao? Fa manana porofo an'izany zavatra lazainao izany ve aloha ianao io e? Oadray! Efa iray andro anie izay ny Tity sy Solofo tsy nody tato an-trano ry Tsiory e! Porofo izany fa niaraka tany ry zareo. Humm! Mampalahelo loatra ianao ry Antsa. Fa ahoana ka? Ny eritreritrao kay no mamitaka anao fa tsy ny zava-misy marina. Tsy izany zavatra lazainao izany velively manko marina fa hafa mihitsy. Fa inona indray ary ny marina e? An? Inona? Ah, mandroso ianao ry Dadabe Rajaona. An? Fa izy io olona antitra be io dia hanao inona aty koa io fa tsy azoko. Izy no Dadabe Rajaona namako ry Neny a. Ahoana tsara? Olona ohatran'izao ve retsy no mba atao papa sosy a? An? Mba hafahafa ahay retsy a! Niaraka natory tamin'io tany izany ndry omaly no tsy nodindry taty an? Aza dia miteniteny foana re ianao ry Neny a! Ohatran'ny dadako no itondrako azy fa tsy izany lazainao izany akory. Izy no nanavotra anà sy dadafara. Raha tsy noho izy dia efa matin'ny vadikelinao iny izay. Izany ve? Izany no marina e! Tena ratsy saina iny vadinao vaovao iny ry bavy a! Olona tsisy ilavana azy akory. Fa inona marina izany ny zavatra niseho tany e? Dia aiza koa solofo no tsy miaraka aminareo? Hum, ao fa ho tantaraina eo ihany izany rehefa avy eo e! Fa izy aloha niantsa renin'i Rianala ry dadabe Rajaona. Efa fantatro ka! Efa fantatro efa ela izy ka! Ahoana tsara? An? Ny feonao? Mitovy feo amim-bola izy e! Ie, tena. Ilay afo nampisongadina. Nosoratany Jean Xavier Randrianarisoa. Nareo ve efa mitapy sa lasa adala e? Efa zany ve ny toetra ratsiny de mbola malahelo sy mitomaly azy ihany nareo? Tsy zara ra ve maty any le tsy vanona iny? Ka ny tsy tao an-tsainao anie dia izao e! Iny olona iny no mpamelona anay tsy hianala. Ein, fa ianao zany dia aty hatramin'ny foana fa tsy mba nisaina izay hanao zavatra hafa mihitsy na hitady asa. Raha za aloha ianao tsy misaina amin'iny intsony aho e. Tsory a. Namidy ny tranonareo. Avy eo indray mbola nidora ny tranonay. Eny e. Ry analanay saika naolany. Za saika novonoiny. Olona ohatran'izany atao inona intsony ry Antsa a? Fafao ny ranomasonao dia no avy banjinina. Ny zavatra tena nampalahelo ahy dia ny namonoan'iny olona iny an'i Dada. Aika izy no namono an'i Dada araka ny voalazany tamin'i Dadafara. Izao maty sahady ilay dadako. Moa nahasolo ny toeran'i Dada akory ve iny olona nimatimatesanareo iny ry Dadafara sy Neny? Ah, tsia kosa ry Rianala. Ny dadanao hafa mihitsy na dia hoe nanana ny fahalemeny aza. Ary eto aho dia mifona aminao ry Anala nampidi-kizo anareo tamin'iny lehilahy tsy mifaditrovana iny a! Tsy hampiverina an'i dadako efa maty any am-pasana intsony izany fonanao izany e! Raha tsy nampidirinao tamin'iny olona iny Neny, tsy nisy izao rehetra izao. Maty dada, lafo ny tranonay ary may ny tranonareo. Raha vitanao ny mamerina ny tranonay aminay sy mamelona indray an'i dada dia mamela anao aho e! Amin'ny fomba ahoana kosa moa no hahavoatako an'izany ry Anala? Mitadiava hevitra ianao e! Nandefitra taminareo foana aho hatramin'izay, fa izao kosa tsy vitako intsony ka tofoka sy leo anareo aho. Aa, aoka izay ry Anala, aoka izay. Efa tian'i dadanao fa aza mitroatra sy toa fo mpamosavy toy izany intsony ianao an! An? Aleo esoriko ireto volom-bava sy volon-dohako lava ireto mba hahitanareo tsara ny endriko e! Andraso izao. Oay! Izay. Fa hay tsy tena volon-doha sy volom-bava koa ve nanaovanao ireny? Aa! Mbola! Andre kaky ô, dada ve? Eny anaka, izaho tokoa ity ry zareo a! Tena tsy mino aho. Fa ahoana izao ry Valy a? Fa angaha moa tsy efa maty ianao e a? A, tena matotoa ireto fa andao handositra malaky tsika! Eh eh, tsy matotoa izany aho ka. Nofo aman-drato ho anareo ihany izao hitanareo izao. Avia e! Avia manatona dia tsapao aho raha tsy mino anareo. Tsapao e! Zay vao azoko. Mety karazan'irony olona mifoha maty irony ngamba nareo izany e. Le maty mpito vao tena maty. Olona vany mihitsy mantsy ianao ko ary mino an'izany 100% aho. Hum. Diso hevitra nareo ka. Tsy izany velively mihitsy an. Tsy karazan'ireny olona ireny izahay akory e. Ka dada anie efa maty nalevinay e! Maty nitsy namono izy ary tena izy mihitsy ilay nalevinay iny. Nefa ilay endrikao sy feonao dia tena mitovy tsisy valaka amin'ny azy. Ka izaho aty mantsy anareo, tsy izaho ilay maty novonoin'i Solofo iny an, fa ilay kambana amiko iny. An! Ahoana? Eny oa! Kambana ahoana koa ianao? Eny oa! I Fanojo rahalahiko an, kambana amiko iny maty iny. Nihevitra manko i Solofo fa izaho iny dia izay no namonoany azy. Tsy nojereny tsara ny endrik'ilay olona maty nalevinareo iny fa misy tandra eo amin'ny sofiny sy eo ambanin'ny saokany. Ireo no maha samy hafa anay mirahalahy. Fa na ny endrika na ny feo dia tena mitovy. Eny tokoa, tena marina izany. Andre marina, tena dada marina ianao. Izay izany no antony tonga dia nahatonga ny raiki-po aminao avy hatrany. Izay ihany koa no antony nanarahanao maso ny fiainanay sy tonga dia nahafantaranao anay. Eny anaka, Taorianan'ny nahafatesan'i Fanojo dia tsy maintsy nanova endrika aho hanarahako maso ny fiainanareo e! Fa nahoana ary mbola no tsy nambaranao tamiko fa kambana ianao a? An? Maninona izany no nafeninao ahy hatramin'izay? Eh, satria mbola tantara lava be ny amin'izany e! Moa tsy tiako hiasa saina amin'izany koa ianao e! Mbola. Tsy maintsy miala ato amin'ity trano ity izao dia izao hono tsika. Tonga ao mantsy ny fianakavian'i Solofo haka ny tranony. Dia ahoana ny atao ry Mbola a? Aiza ny trano hisitrihantsika? Milamina aloha i Antsa e! Aza mikoropaka ohatran'izao ianao. Aoroy ny entana dia andao hiverina any amin'ny tranontsika taloha tsika. Dada! Ahoana e? Efa hoe namidin'i Solofo anie hoa ilay tranontsika e! Izay no antony nipetrahanay taty. Efa niresaka an'izany kosa anie tsika ry Dada e! Ianao ity anaka. Tsy lafo izany ilay trano ka! Taratasy sandoko ireny nasain'i Solofo nasianao sonia ireny ry Antsa a! Sandoko ireny! Vola very maina ny an'ireo olona nividy ny tranontsika. Tsy very maina moa izany fa nisy takalony e! Ahoana? Hazavao tsara hoe fa tena tsy azoko mihitsy e! Efa niverina amintsika tanteraka ny tranontsika amin'izao ry izy mianaka. Ny zavatra tsy fantatrareo dia napetrako tany amin'i Hery ny taratasin'io tranontsika io. Hum! Fa iza ilay Hery ry Dada? Ilay zanak'ireo mpivady nitaiza anaka. Efa ela izy no niverina teto Madagasikara talohan'ireny nigadrako ireny a! Tamin'izany no nametrahako ny taratasy ny tranontsika tany aminy. Izy koa anie no nanampy ahy nanova ny endriko ary nanome trano hipetrahako e! Izany ve? Tena marina izany e! Raha ny tena marina anie tsy tena hoe ny fianakavian'i Solofo loatra no mila an'ity trano ity fa ilay olona nividy ny tranontsika e! Tsy nanaiky manko ry zareo raha tsy haverina ny volan-dry zareo efa lasan'i Solofo. Tsy namerina ny vola moa ireo fianakaviana fa ity trano ity no solony. Hay ve izany no marina e? Hum, ela be izany fa oromy malaky ny entana dia andao hialato tsika e. Ndao ary e. Oadray, maraina sahady koa ity ny androko. Oadray, ary fa lasa mahay azy koa ary Antsa no tsy eto ambony fandriana sahady e. Hum, mety efa lasan'ny sasa angamba izy ko. Ary aleo aloha mivavaka hisaotra an'Andriamanitra amin'izao tombon'androm-pahavelomana vaovao izao fa tsy avy eo miomana dia hamonjy fiangonana indray. Oadray, iza koa ary izao mandondona varavarana izao e? Ah, Mandrosoa ô, mandrosoa e! Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire dadanay, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire lesy chérie a! Dia arahabaina koa ianao tratry ny fetin'ny ray. Mirary soa anao hatrany izay mianaka a! Dia aza adinoina koa fa tena tianay ianao. Tena misaotra akia vadiko a! Arahabaina ianao ry dada malala a! Dia ireto ny cadeau anao. Ho lava andro iainana anie ianao dia ho tahian'Andriamanitra lalandava. Dia misaotra indrindra indray ry zareo izany hafaliako. Hay tokoa moa sady fitsikerana ny taona nahaterahako androany no fetin'ny ray koa e. Misaotra betsaka anareo mianaka tsy nanadino ahy e. Dia misaotra koa amin'ny fanomezana dia ho tahian'Andriamanitra a. Ataonay ahoana moa ry dada ny hanadino anao a? Ianao anie no andry fiankinanay e. Izao an, tokony omeko anareo mianaka fa tsy hiloka intsony aho. Ary hiezaka ny ho raim-pianakaviana mendrika ho an'ny ankohonany aho manomboka izao. Enga anie mba ho tena tanteraka soamatsara izany ry malala a! Eto am-bavaka dia ho tanteraka soamatsara izany e! Mino aho fa ho vitanao izany ry Dada a! Hatramin'izay fotoana nanafenan'i Dada ny endrik'i Dada izay ve tsy efa mba voafehin'i Dada ilay fifoka e? Eny hoa! Ianao ity anaka, efa voafehiko ka! Fa olombelona ihany mantsy ka mety tsy hahatohatra fakam-panahy e! Marina izany. Enga anie mba tsy hiverin-dalana intsony aho. Manomboka izao koa dia hiverina hanoratra tantara fihaino amin'ny onjam-peo indray a. Dia ny anaranao ry Anala no ataoko hoe mpanoratra fa tsy ny anarako intsony a. Mety tsy hankafy ny tantarako intsony manko ny mpihaino tantara vao maheno ny anarako noho ireny zavatra vitako ireny anaka. Asa raha mety aminao ve izany ry Anala? Eny e, aleo handeha amin'izay fa tsy maninona. Fa izao aloha a. Ahoana indray anaka? Hanao fety be mihitsy tsika androany ho anao ry Dada. Izany ve? Ndry ry Tony e. F'inona kosa ity mampiomehy an-dry ireo ry Anala a? Eny ho'ako, tsy hitako hoe aiza ho aiza amin'ilay resaka teo aho no tokony hampiomehy anao anaka. Tsy izany ho'a ry Dada sy Neny fa misy namako izay ho'aho any e. Rasta ny volon'izay dadan'izay. Ie, dia raha Rasta dia maninona ka? Eny ho'a. Dia rehefa miarahaba an'i Dada an-dRasta iny izany ho'a ilay namako na ny maman-dry zareo rehefa amin'ny anniversaire-ny dia manao hoe. Dia manao hoe ahoana akia? Dia manao hoe joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Rasta Popolos, joyeux anniversaire. Ah, ty zaza ty olona dia tena mahabe sy mahita lazaina mihitsy ka. Ah, ok zay ka. Dia rehefa sola lohatra ny dada faranareo indray izy izany dia izao ny hira. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Mongolie Joyeux anniversaire Raha zany efa zao dia zao nataoko aminy Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you manana tarehy roa Happy birthday to you Ny tarehy aminy manko iny mitatra makany amin'ny lohany iny. Aa, ok izay ty ataonareo mianaka ty sao dia hanambaka ny tsinay teto ka andao hiomana dia hivavaka isika anaka ô. Hafa ihany hoa dada e. Ekeko. Kolo FM nanolotra ho anao Hafa ihany Dada. Tantara nosoratan'i Vetso Niarilala. Novelomin'i Faly, Sinèse, Rakoto. Niaraka tamin'i Sofaniry, i Anita. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad.